Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 20 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoina mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, andrahona mitsitokotoko na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona manakaiky ny tanjona Vilanandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1,1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ka ho 18 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.